Tony logité on a tenu tapa ni faro ici qui a un arrière ni ça n'a pas d'arrière ni fan de tout ça notre dia ni waiza nous on boit ce qui nous derrière. Resadresaka izay nifanaovan'ny Rinandriamalala sy Dota Ratsaranjato tamin'ny olombelo rikia mikasika ny fankalazany fa 70 taona ny lalaovan'ny mozika no isan'ny bana tao anatin'ny Waiza eo ihany koa ny seho izay karakarainy tarika iremblanza raha itsika ny fanadihadiana ary mikasika izany. Anamarika ny faha-efapolo taonan'ny olombelo Riki Niseho, efa elaela ihany izay, hotanterahany eto amin'ny plaza amin'ny 26 Jolay izao. Seho feno no atolony ho an'ireo mpankafy amin'izany. Maro ireo surprise hitranga mandritry ny fotoana. Napetrany kosa ny fiara-miasa amin'ireo mpiraitsy kombakomba amin'ny ara-mozika hatramin'izay. Ho vetsony amin'ny fotoana io avokoa ireo hira nahafantarana azy hatramin'izay. Ny fotoana io izany dia tsotra be. Le Riki le taloha be ireny dia le Riki le vaovao. Izay no zavatra ho lalaovina. Dia misy an'ilay mpitendry ny araka tamiko efa ela be izany dia misy an'ilay mpitendry vaovao. Izay izany ilay izy. Tao anatin'ny 70 taonan'ny lalaovana mozika, 140 ny rakikira novokarin'ny Riki, sombiny amin'ireny ny kialangita. Ny taona 77 sy 77 arivo izy no nanomboka niditra tsikelikely teo amin'ny sehatry ny mozika. Namolavola azy tao ihany koa ny tarika ny lalaovan'ny voalohany toandry Rami Frank sy Salomon Band. Dia nisy taona nanao groupe naraka tamin'ny groupe Mahera resaka resaka mozika folk song dia nisy taona nanao mozika vakodrazana be fotsiny dia nisy fotoana nanao mozika naraka tamin'ny ritot zany nanao an'le way zay groupe way dia nisy fotoana hoe diriki mangamanany zany hoe nisy tantarany lavabe ny mozika fa anisan'ny nampiavaka ny olombelo Riki hatramin'ny nirany ny nivoizany teny fibeazana ary nampiraisan'ny malagasy maro. Misy aza ny olona nivady vokatry ny mozika nentiny. Nampifandray olombelona maro ny mozika nataonay tao anatin'izany fotoana izany satria be dia be ohatra fotsiny ity raisiko ity betsaka ny mpifankaty lasa nanana tokantrano vokatr'ireny hirampitiavana mazava be. Izany hoe ataony zalahy fikaotiana sipa izany ilay hiranay dia lasa vadiny zalahy ilay sipa rehefa avy eo ny dikan'izany lasa misy endrika anankiray mitondra zavatra any amin'ny endrim-piarahamonina anankiray ilay mozika ary misy koa karazakira izay atao rehefa ohatra ny hoe atsapandrano izy indrindra ireny izany lasa nampiasain'ny fiarahamonina ihany koa rehefa misy fianakaviana lasa na nandaosony fahafatesany izany hoe izany rehetra izany tsy nieritreritra an'izany ianao tamin'ilay fotoana fa le asan'le mozika mihitsy ny lasa manana asa ao anatin'ilay tontolo'ilay fiarahamonina. Anamarika ny seho atao amin'izao fankalazana fa 70 taona izao koa ny famoahan'ny rakikira vaovao mitondra ny lohateny hoe mandrava sarotra, singa ho hita ao anatin'izany ny hoe ao tsara sy ny masoandro mody. Dia amin'io fotoana io ihany koa no anandramako an'le hira vitsivitsy hivoaka amin'ilay rakikira rakikira olombelona Riki izany mandrava sarotra ny titre an'ilay rakikira dia andramanay ho atao ilay hira io raha mety aminao ny mandrava sarotra. Mbola maro ny seho hanamarianany fa 70 taona ny olombelo Riki raha ny nambarany. Toy ny isataona kosa dia ny 3 Oktobra izao no anatanterahana ny manalazo hitabaka izay zara efa kolontsaina mipetraka mihitsy. Izay no nahatonga ny reny hoe andora nga asiana hoe manalaza rehefa vita ny fanadinana bakalorea. Tanao zavatra ohatra izany izany a ny aingany zavatra tsy tena hoe tena ketrehana be fa nieritreretina andao asianan'izany manalaza hitabaka izany a dia rehefa mba tonga ny fotoana hitsaran'ilay fanadinana dia mba manala azy eo le tanora dia be dia be koa izany ny karazana fomba fiteny
izay teraka tao anatin'ny mozika nataonay ohatrany hoe izany manala azy izany zao a izay no mitondra an'izany tao anatin'ny tontolon'ny mozika dia lasa nefa izany lasa teny mpiarahamonina sy fampiresahan'ny malagasy rehetrarehetra dia ohatra izany koa ilay hoe ampitiavana be aza dinoana ny 60 jona izao efa ela ihany izay miaraka amin'ny olombelo riki etsy amin'ny plaza Dalana amin'izay ihany koa ny hetsika iray milanja atao eny amin'ny espasy miandrazoa alasoro hetsika revisikaly arak'izany dia mozika sy sakafo no ibahana mandritry ny fotoana anomeny tsara indrindra avy amin'ny tarika iray milanja amin'izany fampisehoana iray milanja dia ny zavatra ho hitantsika ao anatin'io fampisehoana iray milanja io izany a misy karazana zavatra betsaka hoe zay moa izany no hoe makaly an'ilay izy a tsy tenin'ny antsipiriany afa ny zavatra tiako tenena fotsiny dia hoe rehefa milay io ataontsika tia lasora izararoa ny seho atolotry ny tarika ny mpankafy ao ny tapany voalohany ivetsona ny irany tarika randray ny tapany faharoa kosa dia indramana iran'olona sy ny premiere partie ataondray milanja dia misy pozy a dia satria ny ilantsika n'ilay pozy a sady fa makaina ny tarika no vavahantsika mankafy koa le kaly le potra ato amin'ny espace zany a ao anatin'ny pôzy tsika ny tena afaka hoe za tsy miteny hoe tsy afaka misotrotsika sy misakafo amin'ny premiere partie fa asianay fotoana mihitsy zany ao anatin'ny deuxième partie hoe reto ary le kaly a dia mba afahantsika mankafy an'la kaly a dia asiana ny ohatrany hoe karazana pôzy moa zany nylazana azy angamba fa ny fisotrosotroana sy ny kaly indray mandeha eo dia amin'ny fidirana faharoa misy ny ataontsika hoe ray milanja dia misy interpretation atao ray milanja koa moa zany misy hira vahiny a ataonay rehefa zavatra ohatrareny eo anelanelany dia isy ny ravaka ataon'ny mpiposika kapila ahafahany tsirairay miankao anatin'ilay revy sy mozika iray milanja mozika ezaka nao tsara zana aneo ny zany fahatsarana izany mitarika ray milanja espace mandrasoa koa dia ezaka aneo ny sakafo izay karakarainay amin'ny fotoana tongavanareo aty marina fa ny karatra dia efa azo tsifaina any amin'ireo fikambanan-dehilahy mpankafy ray milanja eny amin'ny trano filanonana eny alasora eny amin'ny super muzika analakely ary any amin'ny tombo tsolika maromaro ny fahatongavantsika tongava zalahy fa devo milay be io avelao amba anaty trany manginina ny lalany ty fa ilanonany etsy amin'ny jospeba kosa ny mpanjakan'ny salegy ny 20 jolay izao fa koatr'izay dia hanome lanja ny mozika ny farakely etsy amin'ny CCSK ny 20 jolay izao fa eo ihany koa ny fanomezan-danja ny vazomiteny atao etsy amin'ny alliance française andavamamba ny 20 jolay izao izay ahitana ny levelo zandrigasy jeneraly ary ifany fitiavako anao e mba metotoy zany nadinata hoe nevery toy any tsikitsikioakidy ary ireny akoha ny fandaram-potoana ho an'ity farany anandro ity a sy ny ho avy a izay izy anasananao a tombana avokoa na indray mijery avokoa izy ireny a ary anjarantsika ny misafidy fa ijery azanam-pandarana hafa isika adi hevitra indray no ato a anasana anao han-trany ny fanarana izany
Inona no tokony iantsona ny olona karamaina nao raharaha ao an-tokantrano mpiasa ve sa mpanampy izay no fanontaniana nentiny teny an-dalambe tamin'ity androany ity ahoana ary ny hevitra ireo sendranay dia arahantsika vetrany. Tokony iantsona ho an'ilay olona karamaina ao an-trano mpiasa ve sa mpanampy? Mpanampy. Inona no antony? Satria mpiasa ohatrany hoe amiko izany izy ohatra ny hoe ambany kokoa ny filazana izy le olona tsy inona manampy ny asa ao an-trano fa tsy hoe miasa hoe tena hoe mpiasa be voilà. Mpanampy satria manampy a anao izy amin'izay tsy vitanao fa ianao miaraka manao ny asa miaraka aminy izay. Satria izay mihitsy ny fandraisako an'ny olona manampy anao ao an-trano mpanampy mihitsy fa tsy mpiasa izay na dia hoe misy karama ara tambiny. Mpanampy satria le asa tsy vitanao fa tsy misy azy dia manampy anao izy izay izay no mampanampy azy. Le olona mpanampy le ao tokantrano izany a mpanampy fa tsy mpiasa. Ny antony izany satria natao anampy anao izy a fa tsy natao hoe andevozonao. Ny fiantsoan'le olona ao an-tokantrano a mpanampy natao anampy anao izy rehefa misy manahira anao. Raha mpiasan'izay izy a mitovy ihany ka mitovy ihany fa ny fiantso azy samy manana fiantso azy hoe mpanampy na mpiasa. Mpanampy. Ny antony tsy andevozina izy fa olona manampy anao amin'ny tokantrano. Le mpiasa izany andevozina. Zay le andevozina izany a le mpiasa izany a karazany hoe mpiasa izany a manana sata hafa mihitsy le mpiasa any amin'le hoe amin'ny société fa le ao an-tokantrano izy zany raha vao mpiasa iny dia tonga dia le andevozina izy a dia iny le andevozin'olona izy. Mpanampy satria izy zany manampy ny tena raha misy zavatra tsy vita dia azo antsony izy hoe ampio kely an'ity dia izy koa mahakarakara ny kizy raha ohatra hoe sendra lasa mandeha miasa ny ray aman-dreny dia izy zany mahasolo dia manampy tsara mihitsy izy amin'izay. Mpanampy tokoa no mahazatra ny olona saingy to vao maika manamaivana ny asa ataon'ny olona zany ary zary lasa fomba entina hialana amin'ny andraikitra fampanajana ny zon'ny mpiasa ao an-trano raha ny fanambarana na ny famaritana omeny'ny vondrona iraisam-pirenena ho an'ny asa na ny organisation international du travail izany. Araka izany dia tsy manambany na koa manamaivana ny fiantsoana hoe mpiasa an-trano ary indrindra ho fampanajana ny zon' izy ireo izany. Misokatra ny hevitra ao amin'ny pejin'ny Facebook ny JTA makasika izay raha toka misy hevitra tianao aroso manoloana izany. Tao naraka hazanam-pandarana manaraka dia ny solide. Tany Disneyland toeram-pitsangatsanganana malaza na frantsany no nahitany indray ity horonan-tsary manaraka hafakely ity fianakaviana roa samihafa ny famaly ary ny afaratra amin'ny fifampikasihan-tanana mihitsy nalana vavy teo eto dia samy nanao izay efany izay avokoa ho tsy nasakana azy ireo ny manodidina ka niditra an-tsehatra mihitsy moa ny mpitandro filaminana. Tranga tsy dia fahita loatra eny amin'ny toeram-pitsangatsanganana indrindra toerana malaza toy ny Disneyland any La France. Tamin'ny farany herinandro lasa teo no nitranga izy io. Fianakaviana roa samihafa niady ny fandritaka teto amin'ity toerana ity. Tsy fantatra mazava aloha izay niatomboan'ny fifamaliana teto fa rehefa samy feno ny fony rotoda dia nifampikasitanana ireo iray mpianakaviana. Avy eo niditra ihany koa reto vehivavy hafa. Tsipaka be avy hatrany ka nianjera tamin'ny tany ity ramatoa lehibe iray. Tsy nazaka izany ilay rangany ara-dalana taminy ka nitarika mafindray ilay vehivavy nanjera. Niezaka nandamina tsy nampisaraka ny olona teo manodidina fa tsy nahasakana azy ireo velively. Niditra an-tsehatra ny mpitandro ny filaminana voatony ny rotota. Navoaka hiala ity toeram-pitsangatsanganana ity izy ireo taorin'izay ary no adiadiana ny antony natonga azy ireo anao zao fihetsika izao. Izay ny sary hafakely a ary mamarana fotoana isika hanaraka indray ary ny meteo.
Takzandray ny endriky ny mety toetry ny andro ho an'ny tontolo ny zoma ho avy izao raha ho an'ny faritry diana sy savahiny hatrany no jerevantsika dia somary mbola andromony izany ary sy ny rotsakorana vinavinaina any amin'ireo faritry ireo ananika ny iraika amin'ny 30 degré ny maripana ambony indrindra any antoerana raha ty amin'ilany andrefana indray zany hoe ny faritry Betsiboka sy Sofia dia isy any koa soa ny anjombojombona moa izany raha toka ibalika tanteraka ny masoandro any Boeny sy any Melaky any ary aty amin'ilany atsinanana indray zany hoe ho an'ny Analanjorofo sy Alaotra Mangoro ary atsinanana dia anjombona ny any ary isy any koa ny rotsakorana vinavinaina ho an'ny faritra atsinanana ary eto ampovoatany Bongolava sy Itasy ibalika tanteraka masoandro raha toka ho sembanandrahoana madinika ny any Analamanga eto Analamanga sy any Vakinakaratra manontoy hatrany ho jerentsika ihany koa ny ampovoatany sanika ny tsimotsimo raha toa ibalika tanteraka masoandro any Moromanisy Masiatra ambony ary any Orombe dia sy isy ny fandimbiasany rahona somasoandro sirika manify kosa ny any atsimo atsinanana ary vatovafitonany isy ny orana izay vinavinaina andrasana ihany ko any amin'ny faritra atsimo tanteraka any dia ibalika ny masoandro ho any atsimo andrefana raha toka isy ny andiandrahona vitsy ho an'ny faritry Menabe Androy ary Anosy any amin'iny faritra iny ary raha ny lera ifiposahany masoandro kosa indray dia mandidina ny amin'ny enora mahery 20 minitra iny ilentika amin'ny 5 ora sy sasany soranao nanaraka ny logité tamin'ity takariva ity mitoy hatrany fandarana eto amin'ny Dreamine isika kosa mifamotoana ho an'ny rapitso indray mametraka ny veloma ary ho an'ny rapitso veloma tompoko Malagasy nanolotra ho anao teo bijouterie Pantsou vidy volamena mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena sahaza ho an'ny rehetra merci toa amin'ilay neto avy avao rano neto a ny ti vera charbon bou madio mateza mora ampiasaina sanifère le meilleur Jovena, Yaraka, Paya! Jovena, source d'énergie. Mitsid qui retourne à Namar et Madagascar, Tatonat Logité, Merakamni Tsaradi. Tsaradi, Moussirai, Sikirai. Tim Tsaracham Kerkazet Sarawan Zanak Sleepy. Enoku, Ratinon Zanako, Safdu Sleepy. Why tu l'as mis sur le foot de Kinji? Leti, une accusation est au coin Saki manana vaoulana. Shampoing colorant belle pour une coloration parfaite et soignée.